Sao tara eto. Kay mbola tsy miditra akory ko. Za fotsiny no mikoropaka. Aiza izy izany e? Aiza e? Ahoana lesy e? Ary tazako mitokatoka-monina foana anie zandry izany e! F'aiza ny akama? Za mihitsy no zatra irery ka. Kôzy a! Hum, i Ditra aloha ny anarako e! Ary ny an'i zandry mba iza? Antsoy fotsiny hoe Fanaja e! Hafa kely koa izany anaran'i zandry izany an! Fanaja. Fa tsy ny anaran'i Lara ve no tena hafahafa ka? An? Fa hafahafa ahoana ry zandry e? Ka hoe ditrako? Inoako fa tsy maditra kosa ialahy a! Ahoana ny fahatan'lah azy zao ka? Aa, zay fa maninona sonnerie fa avelako aloha lah ry ditra a! Ok ry zandry a! Sur! Aiza e? Aiza ry zandry e? F'iza koa ary izany? Hay mbola le bandy niresaka tamiko tamin'ny maraina teo kay a! Andraso aloha dia mba miaraka e! Sa mody aiza nareo izany? Mody eny amin'ny tanàna ambony eny aho. Hay! Iray lalana ihany kay tsika raha izany ko! Fa elah moa mody aiza? Eny Ambatolakisoa eny tsika no mivovo a! Fa tsy mandainga ihany le anarana raha izany firesak'elah izany a! Fa maninona ny firesako akory zandry hum? Bodobodo hoy isika tanora izay. Hum! Dia hoe maditra be za zany no tena tian'i zandry kôzina? Hum! Ohatraohatrany. Hein! Mahasahasaha ange lah zandry zandry e! Hum! Fa eny e! Vao may reveko aloha zany e! Amin'izay tsisy hoe mihafahafa sady iray kilasy koa tsika a! Tsy hitako. Ka zandry ange teny amin'ny place-n'ny chauffeur-ko aiza nahita anay e! Zahay tany amin'ny derika be tany. Tsy azoko. Ka elah nipetraka teny aloha teny e! Zay kosa tany amin'ny farany aoriana tany. Hay ve zany le hoe place-n'ny chauffeur sy derika e! Ee! Mila mizatra kely fotsiny zandry miaraka amiko a! Dia azon'ny zandry daholo izany voambolana miainga retraretra izany. Fa hono hoa, zandry ty nga manao cours? Aha! Fa ahoana letsy? Ka ohatraohatran'ny hoe tsisy dikany aminareo izany ny anaovanareo an'le proba teo zao ko! Hay ve! Ka ohatry ny efa nataoko izany iny ko. An! Fa nga efa redoublant nareo ka? Aha! Kôzy ve? Hein! Ary mahay ange nareo zany e! Na raha misara-gaga mihitsy hoe tsisy dikany ny nanaovanareo an'le izy teo. Hum! Zay aloha ry zandry fa eto aho no mivily e! Eny ary letsy ah! Fa ahoana izao e? Sao dia mbola tsy aty am-pianarana soa ve ary tsika izany a? Ohatran'ireny eny amin'ny fitotoam-bary ireny ve rangahy? Ao mangina dôly! Mamimamy indray ramose izany a! Manindra tsara? Iza le niteny teo? Iza hoa? He! Ody ara tsisy hiteny nareo hoa! Avelona koa ianareo! Aza atao an'izany kosa rangahy ramose a! Ankizy iray ve no nananiany an-dramose teo dia izay no tsy ampianarin'i ramose? Ka teneno fotsiny ary hoe iza le niteniteny teo hoe mamo ndray ramose? Ka tsy marina ary ve izany e? Ramsa kosa anie mamimamy foana rehefa mampianatra e! He! Hay elah zany ry ditra no tea zany teo. Humm, aleo ditra ihany ramose no asaina mivoaka fa zay anatra a! Sady izy mihitsy no niteny teo. He, elah io moa zany ry ditra de tena maditra mihitsy a! He, na ahy kosa aloha ny ray aman-drenin'lah nanao ny raharaha-lah e! He, lasa elah avoaka ry ditra. Oka aloha a! Ao jerena aloha ny devoir an'lah na nahavita na tsy nahavita. Raha nahavita elah dia tsy avoakako. Dray izy ity jereo fa nahavita tsika rams a! Io! Aiza aloha jerena tsara e! Io e! Jereo mahita tsara koa ve nareo zany e? Ny masoko zany koa efa mitaha tsy hahita tsony. Hay! Mba sambany lah androany zany no nahavita. Ndany ialahy miverina mipetraka. Okay sur! Fa maninona marina hoa ramose mahamamo foana ny mampianatra e? He! Eny marina hoa ramose. Attention hoa! Io no mampi-concentre ramose io. Sady efa 20 taona zay ny nampianaran'i ramose ny taranja matematika tato. Matoa mbola tsy roasina dia mahavita asa tsara ihany izany. Fa zao a, amin'ity taona ity ny fanomanana ny fisafidianana ny ankizy alefa hisolo tena ny sekoly amin'ny rallye matematika. Ka ze mahay ato no alefa miaraka amin'ny ankizy roa mahay indrindra ao amin'ny TC. Ka noho izany a, mila miezaka daholo raha te handeha. Kanefa raha fahaizanareo ato toa ramose ihany angamba ny andeha hisolo tena ny sekoly any ko. Fa rovia izany ramose a? Afaka dimy volana eo izay raha tsy diso aho. Izany hoe sady manomana bacc izany no mandeha mamonjy an'io rallye io. Raha ny fahitako ny fahenareo ato anefa dia humm! Ne ny sasany aza moa mbola vao domaine de définition dia efa diso sahady. Aiza kosa rams a! Ilay io mihitsy izao ny ao anatin'izany a! Le Dieu! Ka mitsangana ary ditra dia valio ity faritra ity e! Mba omeo hoe domaine de définition an'ny polynôme. A a a. Ahoana e? Akoho! Iza ary no mahay mamaly an'izany e? Fanaja! Tonga dia hay ry zany ramose a! Ary mahay elah zany a! Mila tadidiana izany. Rehefa polynôme en fonction de plus l'infini moins l'infini avy hatrany ny domaine de définition. Ary rehefa fonction rationnelle indray ary e! Dénominateur atao égal à zéro dia manao ny résolution ny équation e! Ary gaigy be io bandy io zany an! Zay mihitsy le izy. Misaotra an'i Faraja. Ary tadidin'lah ve izany ry ditra? Eny rams a! Ie. Ary io fitenin'lah io koa mba ovay fa tena mifampiadiana akoho ange elah io e! Orinja ela fa toa mbola matory foana? Efa ny 7 maraina anie izao e! Angaha tsy hianatra ianao io? Ry neny koa izany. Fa angaha hoa tsy mianatra ianao io? Mianatra re fa miditra amin'ny 9 aho. Ka na izany ary mifohaza teo manampy ahy hanao ny raharaha fa maika hanasa lamba aho e! Tsy ho maina eto ny lamba. Sady enjehiko ny mpiry trano no enjehiko ny mahandro sakafo. Mifohaza tao hoa! Mafy sofina izany ra zaza a! Eny re fa ho avy aho. Ampirimo ny trano ary aloha dia atokony ilay tsaramaso ao vao mandeha mianatra ianao. Ka ao anie tsisy charbon intsony f'ilay nampiasaiko omaly hariva ny farany e! Dia mandehana re mividy vetivety e! Jereo fa misy 2000 ao ambony latabatra ao. Hay, lasa aloha za e. Tandremindremo milentika any dia avy eo tsy vita ilay pirotrano fa hoe tara an. Eny ô. Ndra ela ve izany eo izany e? Eny ry Neny a! Ary Neny io nga tsy hivarotra androany? Mety atoandro mihitsy aho vao tonga any an-tsena any. Ny lambantsika mianaka koa mivangongo ohatry ny inona. Hay! Ary mba manahoana hoa ny fianaranao ao anaka? Humm, ao izy ao e! Mandeha miadana. Maharaka ihany ve anefa ianao e? Eny re ry Neny a! Na hoe sarotsarotra ihany ary ao amin'ny TD ao. Mianara tsara anaka fa hitanao moa izao fahasahiranantsika izao. Sady tsy manana lova avela ho anao ty reninao mahantra fa rehefa mbola afaka mampianatra dia miezaha e! Aza matahotra ianao ry Neny fa tsy maintsy azoko io bac io amin'ity taona ity aho. Matoky anao ary aho e! Fa mba manafatrafatra ihany na izany ary. Ie, izay ary aloha fa andeha amin'izay ary Neny sao tara eto a! Efa natainiko ao ilay tsaramaso a! Zay indray le tabataba be mampisinda tonga a! Tsy mba tonga saina mihitsy ve hoe ato an-dakilasy anie tsika fa tsy eny an-tsenan'Anjomay e! Nga zao a! Akomory daholo ny kahie de mandraisa fay! Tsy ramose kosa ragah tsy. Tsy ahoana e! Mandra-panisako telo tsy hisy kahie misokatra tsony eny ambony latabatra eny fa fay blazy. Isa. Roa. Telo. Izay mifangalatahaka sy trandraka ho faharoa ireo dia asaiko mividy bota tapany atsy amin'ny bara tsy hitam-bady atsy rehefa mirava a! Dia miteny aho zay. Intero fonction fotsiny no ampanaoviko eto anio a! Dia izay tsy tonga hatrany amin'ny tableau de variation koa asaiko mividy bota tapany ahy rehefa mizara fay aho. Tena tratra hariva koa za zany androany a! Aza mbola nanao exercice tao amin'ny trano famakiam-boky. Ny andro ity efa maizimaizina. Vonjeo e! Vonjeo e! Fa lasany any ny poketrako e! Hay, miantso vonjeo ange ry madame ry izany e! Aleo anatonako eny aloha. Vonjeo e! Fa misy inona madama? Vonjeo re ry se fa lasan'iny olona iny ny poketrako a! Aiza izany? Iny, iny tovolahy mihazakazaka iny. Ae, andraso ary. Andriamanitra o! Fa nankaiza vetivety teo ilay tovolahy niresaka tamiko teo? Ahoana koa ary izany? Oay! Ary toa efa mijoro alohan'ilay jiolahy ry sahady izy. Fa ny masoko ary ve no efa manomboka tsy mahita maizina intsony sa ahoana e? Hafahafa izy izany an! Sa ve nihazakazaka haingana be izy teo dia tsy hitako? Aa! Tena tsy nahita azy nihazakazaka mihitsy aho aloha teo ka! Ity ny poketranao madama a! Dry, ary toa taitra be ianao tompoko? Tena hafahafa ity tovolahy ity. Jereo fa na ny masony aza ohatran'ny mangamanga mangirangirana izany. Toa variana be ianao mijery ahy tompoko ô! Ity ilay poketranao fa azoko ihany. Misaotra ry tovolahy. Fa iza ny anaranao raha tsy mahadiso ry tovolahy? Fanaja no anarako. Jereo fa toa niova normal indray ny masony. Fa. Fa ahoana ary izany e? Sao mba tsy olombelona ary ity tovolahy ity? Toa matahotra ahy anie madama izany e! Tsy olon-dratsy ange aho e! Tsy niteny kosa anie aho hoe olon-dratsy ianao e! Ianao ary nanavotra ahy. Fa misaotra anao ry tovolahy fa raha tsy teo ianao an, dia very vola be aho. Vola versement-ko androany mantsy no ato anatin'ity poketra ity. Tsisy fisaorana ka! Fa raha izany ara dia aleo ateriko ianao e! Ny andro koa somary maizimaizina no sady mangina. Sao mbola hiverina hanaraka anao indray aho mantsy ilay jiolahy teo ko. Andao ary raha tsy mampaninona anao e! Tapaporohana Production nanolotra ho anao. Zazalahindrano. Tantara mitohy, nosoratan'i Maminirina Sitraka Mickaël na i Rabetsy. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, Tapaporohana, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Louise Ravelosoa, Fiffi, Iarinala. Nandray ny feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanantontosa, Tapaporohana. Mbola hitohy.